Eo amin'ny vaovaon'ny toe-karena kosa indray dia androany no nanomboka ny séminaire iarahan'ireo mpahay-manokana kakao avy amin'ny ICCO na ny Organisation Internationale du Cacao miaraka amin'ireo CNC sy ireo mpisehatra eo amin'izay tontolo ny kakao izay. Nitazomana ny kalitaon'ny kakao eto Madagasikara sy ny ampitomboana ny vokatra no tena hiopana ny atrikasa mandritra ny 3 andro. Isan'ny manana kakao tsara kalitao indrindra maneran-tany Madagasikara, mbola tsy ampy anefa ny vokatra ondratsika eny amin'ny tsena iraisam-pirenena. Fa 2020 no larana misy any Madagasikara amin'ny fanondranana kakao maneran-tany. Fa mila ampiana kosa ny traikefan'ireo tantsaha mpamokatra mba ahafahana manaraka ny fenitra amin'ny fambolena kakao raha ny ambaran'ny tompona andraikitra avy ao amin'ny FOFIFA. Amin'izao fotoana zany kakaontsika malaza fa mitazona label fin. Fa ny zavatra hitanay zany any an-toerana misy karazana risque lehibe mikasika an'izio satria le fomba fambolena kakao zany matetika le mpamboly mampiasa le fomba nentim-paharaza. Avy eo koa zany ohatra ny teknôlôjia mivoatra be dia tokony izy zany tokony ampiana zany ny fahaiza-manao sy renforcement des capacités ny tantsaha na ny mpisehatra amin'ny kakao mba hitazomana ny hatsaran'ny kakaontsika. Araka izany dia mbola kely ny vokatra ahondrany Madagasikara, izany hoe manodidina ny 4,000 taona hatrany amin'ny 5,000 taona isa-taona izany. Mila ampitomboana izany vokatra izany eto amintsika, saingy mila tazonina kosa nefa ny kalitaon'ny vokatra izay nahazontsika ny label cacao fin tamin'ny alalan'ny ICCO. Misy ny atrikasa iarahana amin'ny ICCO na ny Organisation Internationale du Cacao izay tanterahana itsy amin'ny kalitaony. Izana atombo no sady tazonina ny qualité. Zay moa zany dia mbola nisany reharehantsika ny fananana an'izay qualité tsara zay ary zay moa zany ny antony atongavana eto manao ny renforcement misy expert miaraka aminy eo hojerena ny fitazonana an'izay zavatra zay satria raha ny paritsika moa zany dia mbola eo amin'ny 0,2% eo ihany ny valeur ny produit exportentsika any amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Misy ny tetikasa iarahany FOFIFA miaraka amin'ny PIC vatsian'ny Banque Mondiale vola amin'ny famokarana zanakazo 20 hatramin'ny 4 sy 1 hetsy amin'ity campagne 17 sy 2022 sy 2023 ity. Izana ny ampitombo izany zanakazo ny kakao izany ho 5 sy 2 hetsy amin'ny taom-pamokarana manaraka izay paritaka amin'ireo tantsaha amin'ny vidiny 100 ariary ny iray.